Mafana dia mafana ny tamtama na ny fampafantarana ny lalao kopikole sy ny sokajy découverte Madagasikara tanterahan'ny ekipa ny kopikole ao amin'ny tanàna Nantsoa Imanontolo tamin'ity androany ity. Nambaran'ny filoham-pirenena jeneraly ny TPS Madagasikara fa manana anjara toerana amin'ny lalao kopikole ny mponina Nantsoa izay efa malaza rahateo fa manan-talenta ary izy no tafiakatra hatramin'ny lalao famaranana mihitsy aza. Mitaky ny sokafany anao manjery ampiasaindray ireo mpiaradi amin'ny marika ravalomanana ka nisy ny hetsika ho fitakina izany to amin'ny magro androany ho tonga hitarika ny hetsika ny filoa teo aloha marika ravalomanana nalaharobe sivy amby roapolo martsamavy zao hoy ny fanazavana. Mbola misy ezaka miratra hatrarin'ny Madagasikara amin'ny lafin'ny toekarena mialohan'ny amoahanany famatsiam-bola avy amin'ny faika ho ny FMI anisan'ny mbola ilana fanatsarana ny lalàna ny feny fitrendrahana arenany kibon'ny tany sy ny sata amin'ny feny toerana ara-toekarena voatokana na ny ZES. Ary farany mitaraina vokatry ny aratsiny lalina mihazany distrika any Ambovibeandroy amin'izao ny mponina any an-toerana. Tsy mbola nisy anefa ny fanamboarana ka miantso ny ministeran'ny zavaventy ny mponina mba hijery manokana ity lalina ity. Fa misitika ny tokantranontsika ny sampany fampalambavao amin'izao farany herinandro izao. Manasantsika mpanajana ihany koa anaraka izany tsehatra amin'ny farany. Ao Antsoa avetrany nafana dia nafana ny tamtamana ny fampafantarana ny lalao kopikole sy ny sokajy découverte Madagasikara izay tanterahan'ny ekipa ny kopikole tao Antsoa tamin'ity androany ity. Nambaran'ny filoham-pirenena jeneraly ny TVPS Madagasikara Nicolas Rabemananjara fa manana anjara toerana amin'ny lalao kopikole ny mponina Antsoa izay efa malaza rahateo fa manan-karena manan-talenta azafady ary irina ho tafiakatra amin'ny lalao famaranana mihitsy aza. Arantsika izay fampitana mivantana ny ambiance tamtama tao Antsoa izay miaraka amin'ny Israel Aroko sy ny sany Fraude Plus. Tokolasy tompovavy dia mbola faly miarabantsika rehetra manaraka tsy matsoko tapaka ny fandarana kopikole ary manasantsika rehetra anaraka izany hatramin'ny farany. Koko namagna jiaby tonga soa eto amin'ny kopikole TV Plus Antsoa. Efa tonga eto Antsoa ny ekipan'ny kopikole manatontosany tamtama izay nampafantarana ny vahoaka teto Antsoa sy ny manodidina. Teo aloha izany fampafantarana ny olona hoe inona marina ilay kopikole inona ny atao amin'ilay découverte Madagasikara dia ihany koa fampatsihivana hoe ao amin'ny trampokon'olona ny fotoana manomboka amin'ny valo maraina rahampitso alahady fa eo ihany koa ny finale kopikole izay atao amin'ny efatra ora hariva ao amin'ny trampokon'olona lapanytanàna ihany moa izany a. Eto Antsoa ny artiste izay ho avy amin'izay kopikole izay a dia misy an'i Tain Rotsaka ao a, misy an'i Jean Rico, misy an'i Grand Maître aty Anjama Ngeza avy eto Antsoa avokoa izany a. Manala efa tsy mipetraka eto Antsoa intsony ary dia misy ny tena Nantsoa manokana satria dia voninahitra faritra Sofia izany kopikole izany a, voninahitra Antsoa iny mandray an'i kopikole andihan'ny fahadimy. Araka ny fantaram-potoana moa izany dia Antsoa a no faritra voalohany nanomboantsika ny kopikole tamin'ity taona fito ambin'ny folo sy roa arivo ity amin'ny kopikole andiny fahadimy. Ny teny azo ambara dia hoe mahafinaritra be a lay tanàna Nantsoa na ny vahoaka Nantsoa ary a dia mahay mandray olona be ary mahay mifandray amin'ny ekipa sy ny be mpiaramonina aty. Ny afatra ho an'ireo ankizy zay andray anjara dia courage foana zany amin'ny zavatra atao a fa matoy ianareo ny safidiana Antsoa andraisana ny kopikole a dia mahafantatrantsika fa Antsoa a dia manana artiste malaza be dia be mivoaka avy atao amin'ity faritry Sofia ity. Amin'izany dia manome courage an'ireo ankizy rehetra zay mpandray anjara ho tafitatra amin'ny farany ary ho tonga any Antananarivo ka eny ataona moa mety ho andray ny amboara ihany koa ny faritra Antsoa. Koko kopikole. Koko Antananarivo, misaotra fa tonga aty eto Antsoa kopikole. Tonga soa eto Antsoa le kopikole le koko be. Iverina eto andrenivohitra isika, iverina itolona eny amin'ny magrobeorika indray ireo mpanohana ny filoha teo aloha marika ravalomanana ary anambaran'izy ireo hatamin'ny ety androany ity fitakian'izy ireo ny anokafana indray ny MBS izay tsy mbola nahitana feo avy amin'ny filankevim-panjakana ny momba azy hatramin'izao no anton'izany etsika izany any amin'ny magrobeorika ihany koa no anatanterana ny fahatsiarovana ny sivy amby roapolo martsa ireo mpanoha ny filoha teo aloha marika ravalomanana izay ho avy anotrina izany ihany koa nandray.
Nivoaka tamin'ny fahanginana indray ireo mpanohana ny Marc Ravalomanana. Nanapa-kevitra ny hiverina hitolona any amin'ny Magro be horirika indray arak'izany izy ireo. Noho ny tsirarany sy ny tsy firarahiana, ny tokony hisokafan'ny MBS no anton'ny fitakian'izy ireo sy ny fiverenan'izy ireo eny amin'ny Magro raha ny fanazavana. Indray mandeha président Marc Ravalomanana ny teny izy hoe raha tany arivony mamo mangataka ny filakem-panjakana ny conseil d'état fa efa any aminareo ny atota taratasy mikasika an'io aina manjery MBS io. Efa ho roa taona zay fa hatramin'izao ola tsy fisikitihana akory io atota taratasy mikasika ny MBS io. Sao de mba tsy rariny kosa e hozy président Marc Ravalomanana fa ny zava-misy ozy de zao. Raha tonga teto a dia nangataka ianao filoham-pirenena ajanony io Magro io fa sokafantsika ny MPS mitanterahako atsaka azy an-davany izy. Fa manenina kosa hatramin'izao zay fa roa taona mahery zay mbola tsy misokatra foana ny aina manjery MPS sao de tsy rariny. Fa mety ho averina io izy ny ao amin'ny Magro raha ohatran'izay ny fandehana. Tsy hitadiny tombontsoa hoan'ny tenany irery no antony andehanany filoha teo aloha Marc Ravalomanana ny ivelany fa ny hitadiny tombontsoa hoan'ny vahoaka malagasy izay efa latsaka katerena amin'izao hoy ireo mpanohana ny dada. Fa ezana lotoana foana iny rangahy iny kanefa tsy matetry zany, tsy mampiotsina ane zany. Raha mahitsy tsika tatoato dada de makany ivelany foana tsy andeha hitadiny tombontsoana kanefa ny andro fa matsapy izy. Fa tena latsaka katerena ny firenena indrindraindrindra mahantra ny vahoaka malagasy zay efa eninjato ariary ny kapoakam-bary amin'izao fotoana izao dia mandeha any ivelany izy mikatsaka izay ahasoany firenena fa tsy ahasoany tenany. Androany no nihoana teny amin'ny Magro be horirika ireo mpanohana ny Marc Ravalomanana. Amin'ny alarobia izao ihany koa no ifanaovan'izy ireo fotoana indray ao amin'ny Magro be horirika izay hotrony ny Marc Ravalomanana no sady hoentina namariana ny andro ny 25 martsa. Isaky ny sabotsy ihany koa no tanterahina ny fitakian'izy ireo ao amin'ny Magro be horirika mandra-pienoany ny filakevim-panjakana ny fangatahan'izy ireo. Fatoro ny tolotra tagnana de bambona kapoka vo kapokapoka eo zany na volombasy de efa malemy le olo am'izany dia entina ndao entina. Kasirereny dia tsenainy malagasy avy ambadika aty dia teo zany vo nafatozany malagasy sy lasa fivavahana amin'ny folo angamba. Ny voasoratra zany de 29 marsa ny voalaza fa tena hoe navaivay ny ady fa raha tatety amin'ny faritra tao masina tanatiny ny 29 marsa fa tsy nijanona teo zany ny ady ary tsy hoe kory hoe talohan'io tsisy efa nisy ihany ny ady talohan'io nisy koa taorian 29 marsa nisy koa ny 29 marsa. Saloa zany nentin'ny malagasy niady tamin'ireo vazaha reo saloa sy famaky fa ny saloa zany tena mitondra ny anarana de hoe maro saloa io zany hoe ireo maro lefina zany. Azaza
manaraka izany sy ny manaraka ireny horonantsary fanadiadiana mahakasika ny hetsika 25/7/2025 ho an'ny anio amin'ny sivy ora alina dia ny zava-nitranga tao manakara no arahantsika eto amin'ny TVBC Madagasikara. Tozikatrany ny fampalalam-baovao fombola vitsy ny fanameloana momba ny raharaha famotsim-bola raha ho an'ny eto Madagasikara amin'izao fotoana izao hoy ny talen jeneraly ny Samy Finina tafiditra ao anatin'ny antony mbola mahasarotra ny fanameloana ny tsy fandehanany fanadiadiana sy ny fitsarana araka ny tokony ho izy nandritry ny fotoana ny tetezamita ho iatrany ny fanazavana avy eo anivon'ny Samy Finina eo any koa nefa ny lafin'ny ara-teknika maro ary indrindra ny tsy fampinitra kefa ny fitsarana mijirika ny raharaha raha toka tena momba ny famotsim-bola marina anatsiny mitranga nisy araka izany ny fanomezana fampiofanana manokana izay hianotarin'ny komeza ho an'ireo tompony andraikitra sy ireo sampandraraha rehetra voakasika ao anatin'ny resaka famotsim-bola tamin'nyity herinandro ity na indratinna fetrandriamana anjara. Efa nisy ireo izay voaroroy ho manao famotsim-bola raha ny eto Madagasikara. Tsy mbola nisy atreto ny fanameloana n'ireo olona voaroroy ireo nefa voasokajy ho eloka behivava ny fanaovana famotsim-bola hoy ny Samy Finina. Isan'ny antony voalohany mahavitsy ny fanameloana tamin'ny fotoanany tetezamita tsy nahafahany ny fanadiadiana rehetra nandeha araka ny tokony ho izy hoy ny talen jeneralin'ny Samy Finina. Eo ihany koa anefa ny lafiny ara-teknika maro indrindra fa ny tsy fahampinitraka efa ny fitsarana mandray ny raharaha hoy ny talen jeneralin'ny Samy Finina. Rehefa miresaka tsika hoe ady amin'ny famotsim-bola dia hatreto aloha mbola vitsy dia vitsy ny fanameloana azo tsika, tsy azo ekeny izay fa tsy maintsy a manatsara an'izay vokatra azo izay tsika ary a izay dia tsy maintsy manomboka amin'ny fanofanana sy fiarahana miofana ohatran'izao. Olana anankiray aloha zany a tao anatin'ny fotoanany tetezamita irenytsika dia tsy de tena nandeha araka ny tokony izy a ny fomba na fanadiadiana na ny fanenjehana. Misy lahantony ara-teknika maromaro zany a nisan'ny mahatonga an'izay. Ny ankoatra an'izay ihany koa dia tsy ampy ny fahaizana sy ny fahafahana mijery hoe inona marina ny tena hoe famotsim-bola ka indraindray a tsy hoe sanatria manankina didim-pitsarana fa ny vokatra ny ihany no resahako a indraindray a dia raharaha izay endrika famotsim-bola izy raha jerenao ara-teknika. Raha olona mahafantatra bebe koa zany dia mahita fa tena endrika famotsim-bola io fa indraindray a dia mivoana amin'izay ilay fahitan'ny olona izay a natao a hitsaran'ilay raharaha. Noho izay antony izay no nisy ny fanomezana fampiofanana avy amin'ny komeza ho an'ireo sampandraharaha rehetra sy tompony andraikitra mijirika ny famotsim-bola. Tafiditra ao anatin'izany ny Samy Finina, ny fitsarana sy ny filoha manerana ny faritany enina, ny zandary, ny fitsarana manokana mijirika ny kolikoly. Ny anatsarana ny fanadiadiana sy ny tena ho fanameloana ireo izay tratra manao famotsim-bola no tanjona amin'ity fampiofanana ity. Amin'ny seritry ny toekarena kosa mbola misy ezaka miletra hatrany Madagasikara amin'ny lafin'ny toekarena mialohan'ny amoana famatsim-bola avy amin'ny fakahony FMI anisan'ny mbola hitana fanatsarana ny lalàna mifehyny fitrandrahana arenan-kibon'ny tany eo ihany koa ny sata mifehyny toekarena ara-toekarena voatokana na ny ZES mbola vezatra ho an'ny hektara mbola mpanjakana ihany koa ny orinasa mpanjakana tahaka ny jiramasy ny Air Madagasikara hoiatrany'ny FMI nanatanteraka iraka manokana teto Madagasikara ny FMI nandritry ny roa herinandro. Misy ana namondray ny hivra sata andrasan'ny fanjakana mafy ny famatsim-bola avy amin'ny FMI amin'ny alalan'ny FEC na ny facilité élargie de crédit nankatoavin'ny mpitantana ny FMI tamin'ny taondasa. Tsy maintsy mandalo fitsiriana matetika nefa Madagasikara mialohany famoana ny famatsim-bola. Voaja treto ireo teboka fototra notakin'ny FMI amin'ny fanarena ny toekarena malagasy raha nambarany Marshal Mills lehibe ny iraka avy amin'ny FMI na io aza ny ezaka tokony mbola tratrarina. Les performances économiques récentes de Madagascar ont été encourageantes avec une croissance du PIB de 4,2% en 2016. Les perspectives macroéconomiques à court terme sont généralement positives, portées par la croissance des investissements publics, le dynamisme soutenu des entreprises franches et la reprise du secteur minier. Cette perspective est assombrie par la sécheresse sur les hauts plateaux et le cyclone qui a touché le nord-est. L'impact final de ces deux chocs n'étant pas encore clairement établi, le Fonds poursuit les discussions avec les autorités
et les partenaires techniques et financiers pour avoir une évaluation de l'ampleur des dommages et des financements nécessaires Nanatanteraka hiraka manokana teto Madagasikara nandritra ny roa herinandro nisy olotena avy amin'ny FMI ao anatin'ny famoahana ny famatsiam-bola avy amin'ny FEC na ny facilité élargie de crédit. Tondresaka fandarana adhevitra aratsika eto amin'ny TV Plus Madagasikara sy ny Radio Plus. Isaky ny alahady amin'ny 8:00 alina, famerenana talata amin'ny 4:00 maraina sy ny sabotsy amin'ny 5:00. Tahaka ny isaky ny alahady dia misy hatrany ny fandarana tondresaka izay arahantsika eto amin'ny TV Plus Madagasikara manomboka amin'ny 8:00 alina. Ny mahakasika ny taom-baovao malagasy indray no ifotoran'ny adihevitra amin'ny alahady ireto avy ary ireo vahintika ao anatin'ny fandarana tondresaka. Misy ny jeneraly Ramakavelo Désiré izay mpandalina ny tantara sy mpanabe, eo ihany koa Jacques Ratsimivisivason izay teolojianina, Rabe d'Or Eris izay mpanoratra no sady mpanandro ihany koa, ary Zakaria sy Patrick Tangalamène no sady gardien des valeurs traditionnelles amin'ny lahady anostona. Verensika ny vaovao amin'ny faritra tao anatin'ity fampalalam-baovao manaraka ity. Mitaraina vokatry ny eratsin'ny lalina mihazo ny distrika an'Ambovombe Androy amin'izao fotoana izao, niponany an-toerana vao maika miaratsy ny lalana amin'izao fahatongavan'ny orana izao, ary mety hitarika hatrany amin'ny fahatapahan'ny lalana tanteraka izany sy ahoan'ny fanazavana entin'nisy olombamboaka mila vonjy Filobert izay voafidy tany an-toerana. Tsy mbola nisy anefa ny fanamboarana ka miantso ny ministeran'ny asa vaventy niponina mba hijery manokana n'ity lalana ity. Misy fiatraikany tsy eo amin'ny fiainan'ny mponina ihany koa ny faratsian'ny lalana hoiatran'ny fitarainan'ny mponina. Nanangona ny vaovao ny Andriadina sy Ivrasanta. Mitaraina vokatry ny aratsin'ny lalana izay tsy mbola nahitana fanamboarana trany hatramin'izao ireo mponany amin'ny distrika an'Ambovombe Androy. Misy amin'ny ampahan-dalana no tsy azo andehanan'ny fiara intsony, indrindra amin'izao fotoana ny orana izao ho nisy olombavam-bahoaka voafidy tany an-toerana. Lalana mirefa eo amin'ny 250 kilometatra no simba tanteraka, ary misy ireo fiara lehibe no mihitsoka andro maro eo amin'ny ampahan-dalana tena ratsy. Ao anatin'ny adiny 5 no anaovan'ny fiara lehibe ny lalana teo aloha, kanefa ao anatin'ny 2 andro no anaovan'izy ireo izany amin'izao no ny aratsin'ny lalana. Tany amin'ny distrika an'Ambovombe Androy dia nisy tokoa ny vokatra izay navelan'ny review izay nao tamin'ny fandalovany, satria tany amin'ny distrika an'Ambovombe no voahany tamin'ny kommune Maroalopotsy Maroalomainty, ka nisy ny traboina vitsivitsy tao anatin'izany, ary nisy ihany koa ny fahavoazana eo amin'ny lalana, izany hoe ny lalana mampitohy an'Ambovombe Androy sy Antanimora amin'iny eran'ny 13 iny, dia nisany tena manahirana tokoa amin'izao fotoana izao, ka hiangaviana ny tompony andraikitra amin'ny vantana ny ministeran'ny travaux publika mba handray ny andraikitsiny amin'ny fomba fanarenana an'izany lalana izany, satria tena hita fa tena tsy hahafahan'ny fiarakodia mifamezivezy amin'iny route nasionaly iny. Lalana eo amin'ny 62 kilometra izy io, fa ny tena olana rehefa latsaka be ny orana ohatran'io dia mandrevona fotaka ny lalana, dia tsy afaka mandeha mihitra na 4x4 dia tena mihitsoka satria malemy ny tany. Ny kamion moa dia efa misy kamion mianika any amin'ny 30 ny mihitsika amin'iny lalana iny, dia tena sarotra be izany ny famezivezena. Ka izay no angatahanay hoe tsy ny 62 kilometra ray manontolo ny tena manahirana, fa misy portion izany izay tena tsy hahafahana miampita, dia ireny tokony atao ny fanamboarana maika mba hisian'izay fifamoivoizana ara-dalàna izay. Miantso ny ministeran'ny asa vaventy araka izany ny mponina sy ny tompony andraikitra rehetra eo amin'ny distrika an'Ambovombe Androy mba hijery ny lalana sy hanao fanamboarana, satria ahina ny mety hisian'ny fiakaran'ny vidim-piainan'ny mponina ao amin'n'ity distrika ity raha toa ka mbola tsy misy ny fanamboarana. Mampitaraina ireo mpampiasan'ny lalana ny faharatsian'ny lalana ho an'ny eto andrenivohitra ihany koa, indrindra taoriany ny fandalovan'ny rivotoza NAO feno lavadavaka avokoa amin'izao fotoana izao ny lalana manerana ny renivohitra, ankoatra ny fahasimban'ny fiara mitarika fitohanan'ny fiara lava rendry amin'ny faritra maro eto andrenivohitra izany tiarany fitarainan'ireo mpamily. Mangataka ny jeren'ny fanjakana sy ny kommune Antananarivo renivohitra manokana ny momba ny fanamboaran-dalana eto andrenivohitra araka izany ireo mpampiasan'ny lalana. Na Andriadina sy Ivrasanta.
Mbola mampitarainy ireo mpampiasa lalana trany ny faharatsian'ny lalana eto andrenivohitra hatramin'izao. Vao maika miaratsy sy feno lavaka ny ankamaroan'ny arabe eto andrenivohitra, indrindra taorin'ny orambe ny fanesy vokatry ny fandalovan'ny rivotoza NAO. Eto Ambanidia izao, voatery notapahana ny ampahan-dalana misy fahasimbana. Ny arabe ihany arak'izany sisa no ifamezivezen'ireo fiara izay mifandimby mandalo eto. Analakely, Antanimena, Anosy, 70 hektara rehetra iny dia samy ahitana lalana simba avokoa. Miteraka fatiantoka nefa fahasimban'ny lalana io. Raha ilay lalana eto Antananarivo aloha raha ho anay mpitatitra izany tena maty antoka izay amin'ilay izy satria ilay fanjakana ohatrany tsisy zavatra ataony mihitsy fa potika ilay lalana. Ohatranahy zao maty amortisera, maty slimblok tsy de enao nefa tsy maintsy miaritra an'izay fa iainany rehetrarehetra. Fa tsy hoe inona ny fomba ialana amin'izay fa mijalo mihitsy izay. Misy fetraika anyko zavatra lalana tokony ho vitako 15 minita lasa 20 minita. De tena tokony mba jerena akaiky izay fa ohatrany hoe variana amin'inona angamba le surtout eto Antananarivo renivohitra. Eto amintsika raha ohatranay zao eto amin'nysapana Mahazoarivo mpahatonga ny akady mba aoka de potika le lalana. Le lalana tsy hoe ahoana fa tsy maharitra heritaona le lalana de potika fa tsy hoe inona ny tokony mba atao amin'izay. Fa mba iangavinanareo zara zany misy anareo mpakasaro ohatra zao mba hitenenana an'ilay izy fa tena mijaly izay raha ohatranay mpitatitra. Tsy ny eto andrenivohitra irery ihany anefa no ahitan'ireo mpampiasa lalana an'izay lalana ratsy izay fa isan'ireo ahitana izany ihany koa ny faritra manodidina andrenivohitra. Amin'ny lafiny sosialy kosa hanomboka ny volana aprily izao nefa mbola volana ny saritany mamaritra ireo mponina mialohan'ny hanatanterana ny fanisana ny mponina eto Madagasikara ho ny komity manokana misana ny fanisana ny mponina na ny CCER fitaovana iray hanamorana ny fomba fanisana ny mponina ny saritany mamaritra ny mponina io ho hita avy hatrany. Ny toerana misy ireo vondron'olona samihafa sy ny faritra alehan'ireo mpanisa mponina amin'ny alalana izany na dia roapolo tapitrisa dolara amin'ny enina amby roapolo tapitrisa dolara ilaina amin'ny fanisana ny mponina ihany koa aza atreto. Ny tetibola efa misy dia tsy maintsy irosoana ny fanisana ny mponina izay hialoava ny famolavolana ny saritany raha ny fanazavana. Mamitsiny Andriambiloly, Omega Hanefitsonina. Mbola voatana atreto ny iray fingray dolara isaky ny mponina ho fanatanterana ny fanisana. Mahatratratra any amin'ny 20 tapitrisa dolara ny vola ilaina amin'ny fanatanterana izany raha toka tombanana ho 40 tapitrisa amin'izao ny isan'ny Malagasy hoy ny teo anivony ny Stade. Tsy mbola feno ny tetibola ilaina saingy kosa efa nanamafy ireo mpiara-miombonantoka an'i Madagasikara fa nefa izany ara-potoana. Na dia izany aza nefa dia tsy maintsy irosoana ny fanisana ny mponina izay aloava ny famolavolana ny saritany mamaritra ireo mponina. Kartografia aloha raha tsy misy ny fiovana dia any amin'ny fanomboan'ny avril lany zany no ataontsika ka mazava ho azy amin'ny maha kartografia azy zay zany a dia izay no ahafahantsika manamboatra an'ireo karta ho ampiasain'ny agent recenseur zany a rehefa tena mandeha ny recensement any amin'ny volana oktobra. Dia amin'izao fotoana izao zany a efa mandeha ny formation an'ireo agent kartografy a izay anao ny asany amin'ny terrain. Ho amafisina ny fanentanana ny mponina mba handraisan'izy ireo sy hamalian'izy ireo araka ny tokony ho izy ireo fanontaniana ho apetraka amin'ny famolavolana ny saritany sy ny fanisana ny mponina hoy ny CCER. Hojidiana isan'ny tokantrano kosa ny mponina hazona ny tarehimarika marina. Toromariky ny firenena mikiamana ny fanatanterana ny RGPH3 hoy ny teo anivony FNUAP. Io no hamaritra ny paikady mpampandrosoana tokony ataon'ny governemanta malagasy raha ny fanamariana hatrany. Nisy androany fiona teo amin'ny komity mpikarakara ny fanisana ny mponina ny ministeran'ny toekarena ary ireo mpanao gazety nentina nampafantaran'ireo dingana samihafa amin'ny fanatanterana ny fanisana ny mponina. Vao mahakasika ny sosialy izay hatrany efa manomboka mahasarika ny tandrora amin'izao fotoana izao ny setry ny asa sosialy hoy ireo sekoly ambony mpanao fanampiasa ara-tsosialy ny famaroana ireo fikambanana iraisam-pirenena sy tsy miankina na ny ONG no anisan'ny namporisika ireo tanora hitodika amin'n'ity asa sosialy ity sehatra voasokajo mbola malalaka sy manome asa betsaka ihany koa ny asa sosialy amin'izao fotoana izao na dia ny sehatra tsy miankina azy no tena mbola betsaka. Ny sehatra amin'ny ahy ireo vondron'olona marefo ny tena mampiasa ireo mpiasa ara-tsosialy ho an'ny eto Madagasikara fanazavana azy.
Isan'ireo fikambanana tsy miankina misehatra amin'ny lafiny sosialy ny Ekipat France izay misehatra amin'ny fiarovan'ireo ankizy amin'ny lafiny fivarotan-tenina. Eo amin'ny sehatry ny fizanytany no tena ahitana fivarotan'ireo ankizy tsy ampitoana mba ho lasa loharanom-bolona. Mbola olana nefa eto Madagasikara ny tsy fahafahana amin'ny resaka malalaka, ny lafiny firaisana ara-nofo noho ny fisian'ireo fadifady sy ny kolontsaina malagasy. Ireo mpiasa ara-tsosialy arak'izany no anisan'ny mahafehy ny fomba firesahana sy fanantonana ny olona hiady amin'ny fivarotan-tena eo amin'ny ankizy tsy ampitoana. Somary sarotra na ho an'ny olona na ho an'ny ankizy izay omena tanintsoroka manokana satria ny ankizy manokana dia tsy manaiky an'izay. Na izany na tsy izany koa misy ny olon-dehibe izay mitrandraka an'ireny ankizy ireny ao anatin'izay tontolo izay dia izay mahasarotra an'le fandraisan'ny olona azy. Na izany koa ary nefa miara-miasa izahay amin'ny karazana fikambanana maro isan-karazany dia eo koa ny ara-panjakana izay manome tanana anay a indrindraindrindra amin'ny fiarovana sy ny fisorohana ny isin'ny fanararotana mamoafady eny anivon'ny fiarahamonina eny. Mbola nisehatra tsy miankina treto no manome lanja ny mpiasa ara-tsosialy. Mbola malalaka kosa nefa ny tsena ny asa eo amin'ny lafiny ara-tsosialy noho ny famaroandro fikambana ny iraisam-pirenena sy tsy miankina misy eto Madagasikara. Efa manomboka mahasarika ny tanora ihany koa amin'izao ny ho mpiasa ara-tsosialy. Amin'izao fotoana izao moa izany dia efa azo lazaina hoe raha ny tanora dia efa mitodika amin'ny asa sosialy. Efa mibetsaka tsikelikely, efa mibetsaka izy no miditra amin'izay hoe filiera travail sosialy izay toeram-panofanana izany. Na ny eto amin'ny STS na ny fiainana akatso dia efa nanana izay retour izay izay hoe betsaka ny ankizy no miinterese amin'ny resaka sosialy. Hoe malalaka dia malalaka mipirofony izao amin'ity stand ity izay natsangana izany hoe ireo ny organisme partenaire ny STS sy ny tsy organiste misehatra amin'ny niveau sosialy izany manana offre daholo zareo ireo amin'izao ary mbola tsy mahita olona izy amin'izao. Izay no atondihan'ny professionnel izay mitady asa amin'izao izay diplômé mitady asa hoe tonga dia manao entretien direct izy amin'izao. Nomarina androany ny andro manirantany ho an'ny asa sosialy ka anisany nanamarika izany i Madagasikara tamin'ny alalan'ny ady hevitra sy varavarana misokatra ho andreo mpisehatra amin'ny lafiny ara-tsosialy. Atreto ny assistant sosialy, ny mpanentana ara-tsosialy ary ny mpanabe manokana na ny éducateur spécialisé no anisany asa ara-tsosialy anofanana eto amintsika. Vao mahakasika ny asa ankavitsiana hatramin'izao ireo vehivavy misehatra amin'ny asa fikarakarana ny teknôlôjia raha nitatitry ny fikambanana tsy miankina misahana ny fampiroboroboana ny vehivavy sy ny tanora. Mbola sarotra ho an'ny vehivavy ny miditra amin'ny sehatry ny fikirakirana ny teknôlôjia vaovao izay mbola everina fa asa natokana ho an'ny lehilahy hatrany raha ny fanazavana. Sehatra samy maro samihafa nefa no ateraky ny teknôlôjia vaovao saingy tsy mbola maro no mahafantatra izany. Ampahafantarina ireo karazana sehatrasa samihafa ireo no sy ny hetsika ampahafantarana ho tanterahana ny fikambanana ny 30 matsa ho avy izao eny Antaninarena. Zarana mahatratra ny 30 isanjaton'ireo mpianatra eny amin'ny anjery manontolo amin'ny sehatry ny teknôlôjia any amin'izao no vehivavy. Maro ny vehivavy tsy samihitra amin'io sehatra io noho ny fiheverana fa asa natao an'ny lehilahy izany ary asa mafy. Mbola olana ihany koa ny tsy farisiany vehivavy miditra amin'ny sehatry ny fikirakirana teknôlôjia vaovao. Misy endriny maro anefa ny sehatra asa teraka ny fampiasana teknôlôjia izay tsy mbola misy mahafantatra akory. Ny teknôlôjia vaovao dia voasahana ninina secteur d'activité antsirairay na ao anatin'ny fambolena na ny resaka santé dia misy resaka teknôlôjia foana ary maninona no ampahafantarina ny resaka numérique mba ahafahan'ny tanora eto amintsika ao anatin'izay moa izany ny vehivavy hoe misy asa afaka hita ao anatin'ny teknôlôjia. Tsy resaka hoe teknisianina fotsiny izany izay vao afaka manao resaka teknôlôjia fa misy asa maro dia maro vokatry ny fikirakirana teknôlôjia. Ampahafantarana ireo sehatra asa samihafa teraka ny teknôlôjia ireo araka izany misy ny hetsika fa ampahafantarana ho tanterahan'ny fikambanana 30 martsa ho avy izao eny Antaninarenina.
Misetry ny fanatanjahantena no motsan'ny ekipan'i Madagasikara tamin'ny isa iray henony loatra. Ny ekipan'i Sao Tomé Principe tamin'ny lalao mandroso tamin'ny alarobia teo ary rampitso alahady amin'ny iray ora sasany tolakandro. Amin'ny kianja Mahamasina kosa ny lalao miverina hifanandrinan'ny Barea amin'izareo amin'ny ekipan'i Sao Tomé Principe izay ao anatin'ny dingana fifanijanana. Amin'ny kanina sivy ambin'ny folo sy roa arivo hatrany moa izany lalao izany. Afaka manaraka ny andinindininy amin'izany ihany isika ao anatin'ny fandarana tanjaka eto amin'ny TV plus Madagasikara manomboka amin'ny enin'ora hariva. Efa vonona tanteraka ihany koa ny lafin'ny ara-teknika andraisina ny hetsika Bakers Show izay hotanterahana ny valo sy ny sivy aprily ho avy izao etsy amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Maro ihany koa ny hetsika hotanterahana mandritra ity Bakers Show ity ary hofapo avokoa na ireo mpankafy ny moto izany nareo olona ho avy ity hijery ny hetsika fotsiny ihany hoe ny mpikarakara na nyratsinina rivonandrinarazanina. Ya momba ny Madagasikara Bakers Show zany a dia efa vonona tanteraka daholo ny lafin'ny teknika. Raha tsy aivina kely fotsiny a dia fahavalo sy fahasivy ny volana aprily izy io amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Fahavalo angamba no resahana kely a amin'ny sivy eo zany misokatra ny fomba ofisialy a. Dia misy ny animation maro samihafa amin'ny fotoana io a, dia misy ny spectacle izay rahana amin'ny tarika tselatra nomboka amin'ny roa, dia misy ny carnaval ny motara rehetrarehetra miangeny misaovyanay avoloha mamonjy ao amin'ny Palais des Sports. Misy koa ny net parade show zany a izay ala amin'ny palais a, dia iodina amin'ny Mahamasina dia verina amin'ny palais a. Di ao arinan'izay a isy ny Ibiza show zany a iarahana amin'ny Tijiniki a, Kero a, Kiko a. Telo arivo ariary ny vidimpidirana mandritra ny Biker Show ary efa manantena ny fahatongavan'ny rehetra sahady ireo mpikarakara. Zay zany dia manentana antsika rehetrarehetra ho tonga any amin'ilay Madagasikara Biker Show. Io fihetsika io a dia voalohany indrindra zay nisan'izy io hatramin'izay. Fidimpidirana dia telo arivo ariary, dia ho an'ilay Ibiza Show izay tena hoe spectacle be mihitsy zany izy io a, resaka DJ sy ny namany a, dia fito arivo ariary ny fidirana. Dia manentana anareo a, efa mandeha ihany koa ny tombola izay azadino fa misy lokana moto anankiefatra ho zaraina, dia ny tombola ihany koa zany a dia telo arivo ariary ny mahazon'ny tombola zany. Nisy ihany koa androany ny fionana teo amin'ireo mpikarakara sy ireo olona andray anjara sy tazona trano eva mandritry ny hetsika Biker Show. Fa nisy ny hetsika nokarakarain'ny fikambanana atimao maly tetsy amin'ny SMS sonerana. Hetsika voalohan'ny fikambanana izay hoentina anampinina ireo zaza sahirana ary amin'ny faritra atsimo andrefa ny nosiny hoe ny mpikarakara ao anatin'ny fisarihana no afantarana ny kommune na ihany koa ny fokontany izay hitondran'ny fikambanana fanampiana voalohany. Nandratiana sy fetry andriamananjara. Nanatanteraka fety ireo mpikambana ao amin'ny fikambanana ATMA omaly tetsy amin'ny SMS sonerana. Hitondra fanampiana ho an'ireo ankizy sahirana any amin'ny faritra atsimo avaratra izay faritra niavian'ny fikambanana no tanjona amin'ny hetsika hoy ny mpikarakara. Voakasika ao anatin'izay fanampiana izay avokoa na ireo ankizy kamboty sy ireo tsy manam-pia. Ny nahatonga ny nanao an'ilay hetsika zany dia hoe natao ho fanampiana an'ilay zaza sahirana. Ny fotokevitra hijoro an'ilay fikambanana zany fanampiana an'ilay zaza sahirana, dia io balina io zany hetsika voalohany nataonay mba hanaovana an'izay fanatanterahana an'izay tetikasa zay. Vo eto aloha dia mbola ny zaza sahirana na faritra atsimo andrefana aloha no ataony atama. Raha mahalala manko zany ny fasahiranana amin'izao fotoana izao, fa ny tsindrianay eo anatin'ny hoe ilay zaza sahirana zany tsy voatery ilay hoe zaza kamboty, ao anatin'izay ny zaza tsy manam-piahy, ny zanak'olona sahirana na manandray aman-dreny izy na tsy manandray aman-dreny na vehivavy manantena, ao anatin'izay zaza sahirana zay daholo. Mbola hitatra amin'ny komina maro ao amin'ny faritra ny fanampiana rehetra toy ny fikambanana. Amin'n'ity andihany voalohany ity ho atao fisariana ny komina sy ny fokontany hitondrana izany fanampiana izany. Nisy ihany koa ireo olom-panjakana tonga nanotrona ny hetsiky ny ATMA omaly tetsy amin'ny SMS sonerana.
izany koa no mamarina ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity aza misaraka amin'ny TV Plus Madagasikara fa hoarantsika avy hatrany aorian'izao vaovao izao ho an'ny fandaharana ny aty aminay hoentiny Mika Andriambolaza sy Omegarina Erzona Ambobao atsimo amin'ny distrika ny Manjakandriana isika anatin'ny fandaharana ary aorian'izay izany hoe amin'ny sivy ora alina dia ho any manakaraka hosaindray isika ao anatin'ny fanadiadiana manokana mahakasika ny hetsika 17 martsa 7 amby 20 sy 5 arivo matra fitafatoboka.